Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Araka izao hitantsika izao dia miaraka amin'ny bebe Mamafara hono ny fiantsoana azy fa Akadilalapotsy. Akadilalapotsy, Akadilalapotsy. Akaraobato, Akaraobato a. Araka hitantsika izao fa bebe mbola tsy miala mihitsy a. Mba tantarao kely hoe bebe hoe ahoana tsara ny tantaranao ity, inona no mbola hanohananao an'ny kandida laharana faha-25 amin'izao? Ny hanohanako azy tompoko dia izao, hatramin'izay nanohanana azy ka nitondrany firenena nahafinaritra mihitsy, ny mpianatra, ny ray aman-dreny ohatranay, ny lalana nahafinaritra mihitsy ny nataony, ny vidim-piainana mora, fa amin'izao fotoana izao mijaly fadiranovana ianao, dia tsy mila mi-tirer izay. Ny lalana any aminay any Soamavory tompoko raha mahita an'izany nareo, tamin'ilay avy orana teo hatreto ny lalanay mankany Soamavory fotaka. Eny e, raha mahita an'io terrain vao namboarina io ianareo a, dia any izay no mipetraka dia ohatran'io ny ady fotaka any. Ny tena mahasoritra koa sy mampalahelo dia izao, ilay vidim-piainana mihitsy izany sy ilay tanora tsy mahita asa atao, dia manaonao foana ilay tanora, ka inona izany mba tokony fanampiana? Indrindra indrindra tompoko ny anay pensionné maty vady dia tsy mba misy fisondrotana le le anona za zao ve no mandray pension 3 volana 3 volana 100 nefa manofa trano 200 000 de rehefa tonga ny fandraisana fandoavana an'le hofatrano miady rikana le ankizy andohan'le hofatrano aloha de zay no mba angatahanay sy irinay a amin'ny maha zokiolona anay. Za aloha ny fantako fa ny namako koa moa dia mimenomenona hoe mba tokony misy le fijerena an'le zokiolona fa mahazo mihitsy ny mahazo. Eny. Ka izao moa bebe Mamafara, ny toromarika mantsy izao avy any amin'ny président Ravalomanana dia hoe ny olona rehetrarehetra, izany hoe ny tsirairay isam-batan'olona tokony manentana olona anankiray hafa ankoatra ny vatany izany mba hifidy ny kandida laharana faha-25 satria hitan'i bebe tamin'ny premier tour misy olona tsy afaka mifidy izy satria tsy teto an-toerana ray a, faharoa kamo izy a, fahatelo tsy hitan'izay hovidiana tao anatin'le kandida be da be, fa amin'ity efa anankiroa sisa ka mba entano ny olona. Andao tsika hijery an'le caméra satria misy Za dia mijery. Garantiko anao fa tena mpanao porte porte zao vehivavy zao. Tena marina e. Raha nahatadidy an'izay ralesa eny zay ianao a. Aiza moa le namako io anontany io fa tena mahazo olona mihitsy aho. Fa amizao fanamboarana vaovao zao a, ohatrany hafahafa le fandehany, fa izaho tena mpanao porte porte fa ny olona azoko tsy azonao. Ay! Ie! Ay! Tena marina Ay! izany e. Ah, entano ary ny olona, entano ary ny olona Efa mba hanao manentana an'izay. antsika rehetra rehetra, aza miala amin'ny Marc Ravalomanana fa io ihany ny antsika, ny mpianatra indrindra indrindra, ny table-ntsika ankizy tsy koerena isika nahazo nahafinaritra, izay no ataoko hoe aza miala amin'ny Ravalomanana reto. Hono hoa bebe, firy taona zao bebe amizao? Zao e, 76 aho. 76? Mandray 77 amin'ny volana première février io aho. Mbola tsy miala amin'i dada? Ahoana ny elako dadanay? Ao an-tanànanay miaraka amin'ny TGV aho dia ataony hoe ry neny a, avia aty ianao. Mbola tsy nanao an'ity aho fa nibinako fa mafana be ny andro. Dia zao zany nanaovako toy a. Ay, way, ay, ary misy sifflet. Oh, tsorofo kely aloha le sifflet. Tsorofo kely aloha le sifflet. Tsorofo kely aloha le sifflet. Tsofotra antsika dia zao. Tsika aza miala amin'ny dada mihitsy tsika na ny rara. Hitantsika amin'izany a fa tena mety hanentana daholo. Mientana mihitsy a. Ary ty dada ty tompoko dia tianay mihitsy ty rangahy ty. Fa ity eny amin'ny TGV rehetra eny ka ny entanako dia ataoko amin'izao. Ay! Eo ary tsika manisa telo a dia miara-manao an'ilay hoe lany dada izy zay a. Isa, roa, telo. Lany dada! Zay. Misaotra betsaka bebe Mamafara a. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25.